3X manolotra anao ny vaovao. Falmeraba antsika rehetra ny tokantrano indray amin'ity hariva ity ary manasa antsika naraka ny vaovao hatramin'ny farany. Isy ny fivoriana tapon'ireo filoham-pirenena afrikanina izay arahana amin'ny vondron'ny banky iraisam-pirenena entina narenana ny toe-karena ny kontinanta afrikanina manoloana ny valanaretina Covid-19 sy hampandrosoana ireo tetikasa afrikanina izay ho tanterahana raha ampitso 20 Jolay ao Abidjan, Côte d'Ivoire. Andray anjara amin'ity fivoriana ity moa ny filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina tady-baovao amin'ny sariny vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. Anisan'ireo firenena afrikanina andray anjara amin'ny fivoriana tapon'ny filoham-pirenena miaraka amin'ny vondron'ny banky iraisam-pirenena i Madagasikara. Fivoriana izay ho tontosaina rahampitso 12 Jolay ao amin'ny Sofitel Hôtel Ivoire ao Abidjan, Côte d'Ivoire. Ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina no hitarika ny délégationa malagasy ao anatin'izany fivoriana izany. Hifantoka mikasika amin'ny fampandrosoana ny fivoriana an-tampony ity. Kajerena manokana ao anatin'izany ny momba ny IDA20 izay famatsim-bola ho an'ny fanarenana ara-toe-karena manoloana ny Covid-19 ary fanohanana ny kontinanta afrikanina amin'ny tetikasa fampandrosoana. Raha ny fantatra dia toy ny antso izay nataon'ny mpitondra afrikanina nandritry ny fivoriam-be natao tany Paris ny volana May lasa teo. Nisy fiantraikany mafy teo amin'ny toe-karenan'ny firenena tsirairay ny valanaretsina Covid-19 fa anisan'ny fanamby tao anatin'ny fivoriana tany Paris io ny hanohanana ny siangana ara-toe-karenan'ny Afrika. Ny fivoriana tampony any Côte d'Ivoire io dia ahafahany indrindra mijery ireo lahara-pameana amin'ny famatsim-bola ho an'i Madagasikara. Afrika izay anisan'ny misitraka ny famatsim-bola betsaka indrindra amin'ny IDA. Firenena 7 eto Afrika no nahazo fanamby iarahana amin'ny banky iraisam-pirenena ao anatin'izany ny hanatsarana ny toe-karena ary hitondrana fampandrosoana ho an'ny Afrika. Naneho ny heviny momba ny fandraisana anjara ny filoham-pirenena Andry Rajoelina amin'ny fivoriana an-tapon'ny filoham-pirenena afrikanina sy ny vondron'ny banky iraisam-pirenena moa ny solombavam-bahoaka n'Antsirabe faharoa Randriamanampiso Alfred vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. Namela takaitra ho an'ny toe-karenan'ny Afrika ny Covid-19 ary zava-dehibe ho an'ny fanarenana ny toe-karena ary ny fampandrosoana ny firenena ny fandraisana anjara ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ao anatin'ny fivoriana tampony filoham-pirenena afrikanina miaraka amin'ny vondron'ny banky iraisam-pirenena hoy Randriamanampiso Alfred solombavam-bahoaka n'Antsirabe faharoa. Tsapantsika moa fa amin'izao fotoana izao ilaintsika tokoa ny fampandrosoana ny firenena ary hitako fa mifanojo amin'ny tiany filoham-pirenena atao ny fivoriana izay ataon'ny firenena afrikanina rehetra. Mitovy amintsika malagasy ihany ireo firenena afrikanina ireo satria fantatsika fa mitondra tombotsoa ho an'ny firenena ny fivoriana izay ataon'ny firenena rehetra aty Afrika. Tsapantsika izany fa mino fa izay mihitsy no ataontsika hoe natongavany filoham-pirenena hoe hanao finiavana andeha hijery izay mahasoa ny Madagasikara ary efa hitantsika moa izany fa filoham-pirenena dia miezaka foana izay koa no mahafiloham-pirenena azy miezaka izy ny mba hitondra izay hahasoa ny malagasy rehetra. Azo antoka raha ny nambaran'ity solombavam-bahoaka ity fa anisan'ireo firenena afrikanina azo ny famatsim-bola ao anatin'ny IDA i Madagasikara. Nosoritany fa ny antemeram-pirenena dia sarotiny ary mijery akaiky hatrany ny mikasika ny fifanarahana amin'ny famatsim-bola iarahan'ny gouvernemanta malagasy amin'ireo mpamatsy-vola samihafa. Marina tokoa satria ny famatsim-bola tahaka izao dia maro ny aty Afrika raha tsy tanisa fotsiny ohatra ny BADEA eo ihany koa ny banque mondiale indrindra indrindra izay mamatsy vola antsika malagasy. Maro ireo mpamatsy vola mamatsy vola antsika malagasy ary mino fa io IDA izay andehana ny filoham-pirenena io andeha amin'ny famatsim-bola antsika maro dia maro ary satria fantany fa Madagasikara ao anatin'ny firenena andalam-pandrosoana izay fantatsika fa mila izany fanampiana izany. Marina tokoa fa ao anatin'ireny famatsim-bola ireny misy izay mandalo ao anatin'ny solombavam-bahoaka moa izay dinianay ao anatin'ny Assemblée nationale dia misy ireo famatsim-bola izay omeny ireo mpamatsy vola. Misy ilay hoe 6 mois aloha tsy mamerina zana-bolontsika fa aorian'ny 6 mois
zay vao mamerina an'ireo zanabolitsika zay ahafahana mampandroso ny firenena malagasy. Mino aho fa ao anatin'ny contrat zay ifanarahana amin'ireny mpamatsy voly reny mba ho atsaraina ihany koa rehefa andalo ao amin'ny antenimieram-pirenena satria miezaka foana solombavam-bahoaka hitondra fanatsarana ary mba ametraka ihany koa any hoe fanatsarana ho an'izay famerenana ny vola omen'ny mpamatsy voly zay. Ny firenena andalam-pandrosoana rehetra moa aty Afrika dia tsapatsika fa mila n'ilay famatsim-bola fa eo amin'ny resaka fametrahana n'ilay clause ho an'ny famerenana ny voly ho atsika malagasy no ezahan'ny solombavam-bahoaka ny anatsara azy hatrany hatrany. Mikasika ny feo mandeha momba ny fanovana gouvernementa ilaza ny député Randriamanampisoa Alfred fa ny filoham-pirenena ny tompon'ny teny farany mikasika ny fisafidianana ny mpikambana ao anatin'ny gouvernementa ary sosikevitra hitan'ny solombavam-bahoaka Antsirabe faharoa Randriamanampisoa Alfred ny tokony hametrahana ministra sady teknisiana no sady mahafehy politika. Ny gouvernementa ny io angamba ny filoham-pirenena aloha no tena ataontsika hoe mijery an'izay voalohany indrindra ary fantatro fa ny filoham-pirenena matoa napetrakintsika vahoaka malagasy ho filoham-pirenena andeha olokendry mahafantatra zay hitondrany atsika vahoaka malagasy fa ny mety hoe soso-kevitra fotsiny izay hoe ahafaha mahasolombavam-bahoaka dia ny hoe ny tokony amin'izao fotoan'izao mba ilaina ny teknisianina sady teknisianina no politicien ihany koa mba ahafahany mitondra ny traikefany eo anivon'ny firenena ahafahany ihany koa manampy amin'ny filoham-pirenena amin'ireo ministera isatsokazany sasahana satria tsapatsika fa tena sahirana ny vahoaka malagasy amin'izao fotoan'izao. Mila n'izany fanotronana zany vahoaka malagasy, mila ataontsika hoe ministera mahay mitantana mpandroso ny firenena malagasy. Ny ministra nge eo anivon'ny firenena mahay daholo fa mety misy ny mahasamihafa azy tsirairay matoa amin'izay fotoan'izay fa fantatro ary fantatro ny fahaiza-manao ny filoham-pirenena za matoko fa ny ministra zay apetrany ho an'ny fotoana rehetra zay ametrahany an'izany andeha ministra fantany fa vita mitrakefa araka azy ihany koa amin'ny maha-filoham-pirenena azy. Raha ny fantatra moa tsy mbola misy ny fanangonana tsony tanterahan'ireo solombavam-bahoaka mikasika ny tsy fampitokisana ny gouvernementa. Misy ny atrikasa maharitra 3 andro dia ny 13 ka hatramin'ny 15 jolay 2024 iarahan'ny mpiasan'ny parlementa roa dia ny antenimeran-dolona sy ny antenimera-pirenena iarahana amin'ny EZA. Fanamafisana ny traikefa amin'ny fandalinana ny lalàna moa no anisan'ny fantohan'ny atrikasa. Maneho ny heviny momba izany ny filohan'ny antenimeran-dolona Hermanana Razafy-Maefa, tady vaovao Vola Ravoavy sy Tsirakoto Arsan. Mandray anjara amin'ny atrikasa iarahana amin'ny EISA na ny Institut électoral par une démocratie durable en Afrique izay tonsaina mandritry ny ateloina 13 14 jolay 2024 ny mpiasan'ny parlementa rotonta avy amin'ny antemeran-dolona sy ny antemera-pirenena. Atrikasa izay miompana amin'ny fanamafisana ny traikefa amin'ny fandalinana ny lalàna mba hatongavana amin'ny fampiarana ny ralenta amin'ny sehatra rehetra. Ny filohan'ny antemeran-dolona Hermanana Razafy-Maefa kosa dia nanamarika nadritra ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny atrikasa fa ilaina ny fiofanana toy izao satria mivoatra hatrany ny fanovozam-pahalalana amin'ny fandalinana ny lalàna. Ilaina hifanandrify amin'ny fivoarany toetra raha iraisam-pirenena ny fanaovan-dalàna eto amintsika. Efa milaza ny tiana ambara tokoa moa raha noetriny manamarika ity atrikasa ity satria dia hoe atelier de renforcement des compétences du personnel de l'Assemblée nationale et du Sénat sur l'analyse et l'élaboration des lois sensibles aux gens. Zany hoe ity zany dia tsy milaza akory hoe dia tena miainga avandy amin'ny ohatra mihitsy itsika fa dia efa samy manana ny fahalalany avokoa na ny expérience zay nanana. Zany hoe fanamafisana zany izy ity satria dia raha antsika malala moa fa mivoatra andro manalina ny fanovozam-pahalalana ary eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena koa dia ilaintsika mba mifanandrify amin'izany fivoaran'ny toetra raha iraisam-pirenena izany ka
ny ao amin'ny paysan moa dia raha tsika malala fa dia tena anisany tena azovazaina hoe sarotiny ary tena vaindondra raha mihitsy a no fanomezana sehatra ny vehivavy ary tsapa tokoa fa eny anivon'ireny vondrom-boakaparitsy ny raha-pahefany ireny a dia somaro azovazaina hoe tsy ampy ny fanaisana andraikitra ny vehivavy a indraindray aza moa dia mampalahelo fa dia atao ankilabao mihitsy ka zany rehetra zany dia manahirana eo amin'ny fandrafetana ny lalàna izay ny tena hijerena azy moa dia fatatsika ny olo-dalàna fa tsy maintsy mifanitsy amin'ny constitution lalam-panorenana kanefa ihany koa dia tsy maintsy mijery ny lafiny ny kolotsaina eny amin'ny faritra rehetrarehetra eny a jerena ny lafiny ara-pivavahana zany rehetrarehetra any dia tsy maintsy jerena rehefa mijery an'ireny volavolan-dalàna ireny. Namaran-dramatoa Jessica Ranoefy solitena maharitry ny EUISA eto Madagasikara fa antom-pisiany ny EUISA nandritry ny 12 taona mahery teto Madagasikara nampiroboroboana ny miralenta eto amintsika ka ny fanohanana ny antso nataon'ny parlement tanatrika ny fiofanana dia porofo mivaingana manamarika sahady ny fahavononana hitondra ao amin'ny fanavoazana momba ny miralenta. Gouvernemanta afaka miara-miasa amin'ny filoham-pirenena ary afaka mijery ny sosialim-bahoaka no takiany zava-misy amin'izao fotoana izao noho ny nambarany avy ao amin'ny tena rodoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny TRMDM manohana ihany koa ny fametrahana gouvernemanta ny fisokafana izy ireo andeha rahantsika ny fanazavana izay entiny raha fanomezan-tsoa Rochelle mpitarika ny TRMDM. Mandeha tokoa zao miresaka izy mifanovana gouvernement izy nitakan'izao aminay dia zao voalohany indrindra raha mandray fanapahan-kevitra ny foloka hanova gouvernemanta dia efa matsapa aloha izany aloha fa misy zavatra tsy mandeha indrindrindrindrindra fa ny sosialim-bahoaka izay tena horesahana hatramin'izay ary raha misy koa izany ny resaka mandeha hoe hanova gouvernemanta amin'ny fitondrana dia mampagaga anay fa monsieur daholo no mpanao politika ao no manao fasefasy ao no resaka takan'izao sy takan'izao tsy fantatry hoe le fahainoana ve fa hanova gouvernement mampatonga an'izay zava-tsaratsaritra izay fa rehefa ohatra kosa tsy tonga le fanovana gouvernement ka tsy isy fanovana gouvernement mana ratsy dia mifanenjika dia izay ve niteraka tombontsoa amin'ny firenena sa zay ny zavatra mety eto amin'ny firenena ity ka amin'ny TRMDM dia mahitsy be nanay raha hanova gouvernement voalohany indrindra aloha dia olona afaka hiary asa amin'ny filoham-pirenena mitondra ny fahampandrosoana fahatelo faharoa dia olona hanafaka ny sosialim-bahoaka fahaefatra dia izay dia mbola mamerina fa lafo dia lafo dia lafo dia lafo ny PPN ny ainan'ny vahoaka malagasy ka gouvernemanta mahavita manao an'izany ny zavatra tiana hipetraka eo ary gouvernemanta izay moa efa nanosika-hevitra hoe vonona izay zany niara iasa sy andinika mikasika ny zava-tsaratsaratra io fa fijalian'ny vahoaka zao resaka menaka teto Madagasikara nge zany menaka zany nanana ny huilerie centrale ntsika taloha teny Tanjombato vita amin'ny menaka io koa torafrera nge manandraitraka amin'izany resaka menaka zany fa zao zavatra hitanay dia ilay mitompona andraikitra mampiseho sary amin'ny aina manjery sy ny rehetrarehetra dia le zavatra sakafo amam-by fotsy le afarany avy any ivelany izay tsy iainan'le vahoaka malagasy akory no hoe miakatra zay zany ny sary hitanay amin'ny télé aiza moa ny ainan'ny olona amin'ireny fa ny ainan'ny tena vahoaka maro anisa dia ny hoe vary, menaka, kafe, sira, siramamy, ohatrohatran'izany. Zany ny zavatra tediavina aloha amin'izao iainan'izao, indrindra fa amin'izao fahamparotso-pirenena izao. Eto zao dia faly fa tsy fantatra aloha nahoana fa na io zay mba zay te misy vary amataonitaony maro be zany efa tonga jerevana ny sosialim-bahoaka. Zay zany aloha dia fa zava-dehibe zay anankiray fa le PPN ho an'le vahoaka maro anisa mihitsy, le tsy manantena an'ilay avy any ivelany. Ireo matsimo maro anisa eto. Ka mila gouvernemanta amahan zany olona an'izany na ny anatin'ny parlemanta zao mbola tsisy mpanohatra ny hoe fisokafana amin'ny hery hafa dia mazava be raha hery hitondra fanakorontanana raha hery anao botolo sy hiverina amin'ny zavatra fanoratra rehetra hatramin'izay ka nakorotana ny zavatra efa mitsangana indray tsy tokony ilaina ny olona loatra an'izany fa raha olona kosa vonona ampandroso ny firenena za eo dia manonona mihitsy za dia anisa mijoro aho ary fanjakana io
ary nisy amin'ny teny hoe tena tsosikevitra TRMDM zay TRMDM dia efa mangataka zay raha ohatra ka satria ny olona loha ny asa vitany fampizarana araka ny fitenin'le ray aman-dreny zay. Naomby ny asan'ny polisy manoloana ny tambazotra manaparitaka zava-mahadomelona mahery vaika ny herinandro lasa teo, maro no trahatehaka noho izany. Maro trano may omaly teto an-drenivohitra, anisan'izany ny Tetsiasoa mandrakizay, ho arahantsika ao anatin'ny vaovao tapatapa ny anjinjiny momba izany. Vehivavy misa roa, roapolo sy 13 taona indray no tratran'ny polisy nivarotra héroïne tany anaty elakelan-trano teny Antombajinika. Polisy nanao fanamiana sivily no nahatratra azy ireo. Taorian'ny fandravana ilay tambazotra mpanaparitaka zava-mahadomelona mahery vaika ny herinandro lasa teo moa dia lehilahy mivarotra skonka misa roa ihany koa no voasambotra ary nampidirina ponja vonjomaika omaly. Firehetana telo no nazahoana fanairana omaly teto an-drenivohitra teny Soamandrakizay, karaza iray no nirehatra vao maraimbe, fiara 9 no may tamin'izany. Teny Ambaninampamarinana tamin'ny folora maraina ny faharoa, vetivety ihany dia voafeny afo. Namoizana ain'olona iray kosa ny firehetana trano lehibe iray tetsy Mahamasina, tokony tamin'ny 1 folora latsaka teo. Taxi brosy cafeteur iray avy any Majanga saika hiazo any Vangandrano no niaran-doza ny talata 13 Jolay tokony tamin'ny 7 sasany maraina tao Ambatolahy, commune Ranomafana, district ny Fanadina. Avoaka ny potika tanteraka ilay fiara, olona misy aronina monyaindy ka raim-pianakaviana iray izay maty tsy tradrano raha raim-pianakaviana kosa ilay faharoa izay nodimandry rehefa tonga teny amin'ny CHRD i Fanadina. Olona misa 4 no naratra mafy ary tsaboina ao amin'ny hôpital CHU ao Fianarantsoa ary 9 kosa maratra tsaboina ao i Fanadina. Ahitam-bokany hatrany ny hetsika fampandriam-pahalema nataondreo miaramila ao amin'ny ZDS. Ho an'ny tany Mandrare manokana dia basy misa 10 sy bala maromaro indray no azon'ny rezimanta voalohany teo am-pelatanan'ny Adahalo. Tao anatin'ny herintaona nazahoany ireo vokatra ireo nadritry ny iraka sy fanarahan-dy nataon'izy ireo. Nampiakapeo ireo mponina ao amin'ny komuna ambanivohitra Antsoatany amin'ny fanatanterahana ny tetikasa titre vert izay kasain'ny fitondrana tanterahana ao Analamahazana. Velaran-tany manodidina ny 70 hektara efa nohajarin'ny mponina ampolo taonany maro mantsy no anatanterahana izany. Tsy manakana velively ny fampandrosoana isy eto Antsoatany sy ho an'ny tanora izahay fa efa viana fa 9 ho an'ny filoha izany, saingy tsy ekenay kosa ny akanany tany efa nohajarinay efa ampolo taonany maro sy efa nandanindra aman-dreninay rondoany teto. Hoy Ramatoa Solonjara Soa Maria Alfonsina izay nitondra teny ireo fokon'olona maro nanoloana ny mpanao gazety. Averina ny kalony ao Morondava sy ny manodidina, izany dia arahan'ny mponina ifotony sy ny mpitandro ny filaminana ho famongorana ny asan-dahalo sy entina handrindrana ny fandriampahalemana ao amin'ny faritry Menabe, Morondava sy ny manodidina. Lidina ifotony moa ny minisitry ny fiarovam-pirenena ny jery ny zava-misy ny etaetan'ny mponina ao an-toerana. Andeha ho arahantsika Volaravoavy sy Tsirakotoarsan. Taorian'ny fanafian-dahalo ny tranga tao amin'ny komuna Ambatolahy andro vitsivitsy lasa izay dia nisy ny fidinana ifotony nataon'ny lehiben'ny farim-piarovana sy fandriampahalemana Tsiribihina araka ny baiko ny ministry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotondrinina Richard. Nandritra izany dia nisy ny fifanankalozan-kevitra tamin'ny vahoaka mba ahafana mijery vahaolana aingana sy maharitra entina miady amin'ny tsy fandriampahalemana. Tapaka nandritra izany ny famerenana ny kalonty iara-iasa amin'ny mpitandro filaminana. Nambaran'ny komandin'ny ZDS Tsiribihina ny jeneraly Ramisa Andriambao fa hoentitra ny tafika manoloan'ireo rehetra minitsy manara-dalàna sy manakorotana ary manohitohina ny filaminam-bahoaka. Name tokony tenany fa hanao ny fomba rehetra mba hiverena ny fandriampahalemana ny an-toerana mba hahafahan'ny vahoaka mifantoka tanteraka amin'ny asa fampandrosoana. Miara-miasa ny hery rehetra eo anivon'ny tafika dia ny tafika an'Abakabaka, ny tafika an-Tanety ary ny tafika an-Dranomasina hiadiana amin'ny tsy fandriampahalemana. Akasisina 3 no entina ananaramaso ny tao Menabe sy ny manodidina mba hametrahana paikady aingana amongorana izany. Nandritry ny fidinan'ny ministry ny fiarovam-pirenena tany amin'ny faritry Menabe nijery akaiky ny zava-misy tany an-toerana mba hamalina ny etaetam-bahoaka maloana ny tsy fandriampahalemana amin'ny tenany. Nandritra io no nampahafantarana paibe maso ny komandin'ny ZDS Tsiribihina izay miandraikitra ny filaminana sy ny fandriampahalemana ao Morondava sy ny manodidina.
Ho fanatsarana sy ho fanarenana ny lesoka mandritra ny fitsarana miaramila sy ny fanisana taona 2024 dia nampivory ny mpitantsoratry ny birao ny fiarovana eny anivon'ny distrika manerana ny nosy ny talehan'ny fanompoam-pirenena sy ny fiandriny generaly Rasolonirina Roger nisy ny lamina napetraka ho fanomanana izany. Andeha rahantsika ny fanadiadiana amin'ny sariny Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarson. Ao anatin'ny fanomanana ny fitsarana miaramila sy ny fanisana taona 2024 amin'izao fotoana izao ny fitalehan'ny fanompoam-pirenena sy ny fiandry eto amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena. Androany sy tena mory ireo mpitantsoratra ny birao fiarovana eny anivon'ny district na ny secrétaire de bureau de la défense des districts manerana ny nosy ny talehany fanompoam-pirenena sy ny fiandry ny général Rasolonirina Roger andrafitra ny tetiandro ny fitsarana miaramila. Izao natao dia mba hisin'ny lamina ao anatin'ny fanatanterana ny fanisana sy ny fitsarana miaramila mba hisorohany ireo lesoka efa niseho ary ireto mpitantsoratra ny birao ny fiarovana ireto no tompony andraikitra voalohany amin'izany. Raha ny fantatra aritra ray volana ny fanisana sy ny fitsarana miaramila isaky ny faritra ka eto Antananarivo renivohitra no hanomboana ny fanisana ny volana Aogositra manomboka amin'ny 2 Aogositra ary mifarana amin'ny 9 Aogositra 2024 zany. Ny volana Septambra kosa nanaovana izany ho an'ireo faritra ambiny. Ny fitsarana miaramila dia didin'ny olom-pirenena lalàna vavy ny manao izany ary voasoratra ao anatin'ny lalàna araka ny dididy sy volana larana 7 bara ohatraohatra 3 ny taona 7 sy 9 ary mariky ny fitiavan-tanindrazana 419 sy 9 sy 9 sy 2 hetsy no zavotovolahy sy vavy navita ny aditiny tamin'ny herintaona. Efa mipetraka kosa ny fandaminana mikasika ny karatra maitso izay tsy latsaky ny 4 hetsy sy ny efa vonona amin'izao fotoana izao. Ho fanatsarana sy ho fanarenana ny lesoka mandritra ny fitsarana miaramila sy ny fanisana taona 2024 dia nampivory ny mpitantsoratry ny birao ny fiarovana eny anivon'ny distrika manerana ny nosy ny talehan'ny fanompoam-pirenena sy ny fiandriny generaly Rasolonirina Roger nisy ny lamina napetraka ho fanomanana izany. Andeha rahantsika ny fanadiadiana amin'ny sariny Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarson. Mitsahatra ny fitokonana tanterahany ny piasan'ny postra malagasy manerana ny nosy ary miverina amin'ny asa rehetra ireo piasa. Io no fantatra androany nandritra ny fanambarana nataon'ny sendikan'ny piasa. Firavonan'ny tsy fidovian-kevitra taorian'ny fionana teo amin'ny ministra ny postra sy ny fifandraisan-davitra niaraka tamin'ny tale generalin'ny postra malagasy ny filohan'ny filan-kevi-pitantanana sy ireo mpikambana ary ireo solontenan'ny sendika miisa 3 eo anivon'ny postra malagasy omaly izay narana fanaovatsiny ny maraina teo ireo firaketana tsoratra ny vahaolana no faritana. Asa teto amin'ny postra dia tsy tolona politika velively, tsy misy ambadika politika ny tolona nataonay fa ny orinasa postra malagasy mahasaro-piaranay no natonga anay nijoro. Ny vahaolana nefa tsy maintsy tadiavina fa tsy hisy olana hitoetra mandrakizay. Ka rehefa natao ny fifanantonana, natao ny fifampiresahana omaly atalata, ataoko hoe nandritra ny adiny 9 tamin'ny 2 hatramin'ny 12 sasany alina dia hita ny marimaritra iraisany izay efa niarahany filohan'ny sendika Teltota sy ny ministra ary ireo nanatro maso nanasony androany izay efa niarahantsika hita teo. Hoendriky ny fanajanay ny fanarahana omaly, hoendriky ny fanajanay izay ny fameperana omaly dia eto izahay eo anatrehany anareo mpanao gazety sy ny mpiarabelona mpiaramiainantsika eraky Madagasikara dia manala amin'ny fomba ofisialy ny banderole izay napetrakay ary milaza aminareo fa anajanona ny hetsika izay efa natombokay na teto amin'ny Antananarivo izany na any amin'ny faritany rehetra any. Ny fanaraka ny Teltota fa tsy nisy najanona ireo teboka sivy notakin ny sendika. Teny hoe ny fanaraka ny Rotota na ataontsika hoe ny Teltota fa tsy nisy najanona na iray azy ireo teboka sivy notanisainy ny sendika niarahana ny jinika niaraka tamin'ny Andriamatoa minisitra tamin'ny alina. Teboka sivy le izy tao anatin'izany ny statut, ny statut ny postra zany, ny fanarahana ny statut fa hiaraka ny
rototany telototany iarahana do zany ny équipe ministère ny équipe ministre miaraka amin'ny syndicat miaraka amin'ny équipe direction générale miaraka amin'ny CA efatra tota moa za fa tsy telotota ntsony miaraka ny rehetra fa hiaraka amolavola io resaka statut omena ny poste malagasy io satria anisany tepoka zay na fanafana io resaka statut io nandritra nyreny le fanehoan-kevitra teto reny anisany nodinina tao koa le resaka hoe privatisation sa filialisation ny no anaovany ao anaty SNI ao dia tolo-kevitra nomeny ny avy aty amin'ny syndicat hoe filialisation no ekenay fa tsy privatisation no siniavina zany zavatra zany marina kosa nefany fanazava fanazavana-driamato ministre hoe hoentina makany amin'ny conseil de gouvernement sy conseil des ministres io resaka statut sy resaka privatisation na filialisation io dia any tena manapaka azy marina fa naharitra ora maro ny fionana omaly izay nanomboka tamin'ny ora tolakandro ka hatramin'ny 1 ora alina nizotra tamin'ny mpilaminana ny fionana sy ny fitadiavam-baolana Totosany hariva teo ny fifanovatsony mpiara-miasa teo amin'ny ANMCCC sy ny Fédération ny Antenimieran'ny Varitra Industrie na ny FCCIM. Iombana amin'ny fanofanana ireo mpiantsehatra amin'ny Antenimieran'ny Varitra 720 manerana nosy ny fiara-miasa Jemima Daniela sy Mamra Samuel. Iompana amin'ny fanofanana ny fametrahana ny fantsiana ara-barotra amin'ireo mpiantsehatra raha teo karena any amin'ireo Antenimieran'ny Varitra misy 720 manerana nosy ny fifanovatsony fifanaraha-mpiara-miasa teo amin'ny ANMCC sy ny Fédération ny Antenimieran'ny Varitra ary ny Industrie na ny FCCIM izay totosany maraina teo tetsy Antanimena. Fampiofanana mba ahatonga le mpisehatra rehetra ao anatin'ity le fametahana fipetra fanitsina ara-barotra ty sy ny mpandraharahara toe-karena any amin'ny faritra zany ahafeha ny atao hoe fipetra fanitsina ara-barotra dia midikan'le hoe mahafe zareo zany mba ahafahany zany raha ohatra ka misy ny enquête sokafana dia afaka mandray anjara izy ao anatin'izay hoe hitondra makaiza zany raha ohatra hoe misy mesure anankiray apetraka hoe misy tombontsoa atsika ve sa tsisy dia mitombona avy eny ametrahana ny mesure io sa tsy mitombona dia ahoana ny hoe ilaina ve ny ametrahana mesure aty sa tsy ilaina satria mety misy mpandraharahany mangataka amina vokatra anankiray hoe ametrao mesure ty vokatra anankiray ty dia nefa zay zavatra zay mila enona daholo ny hevitry ny isa tokony rehetra zany zay mety voakasika ao anatin'izay. Efa mipetraka kosa ny fantsiana ara-barotra izay natao tamin'ireo vokatra 3 voakasika izany dia ny bodofotsy, paty ary ny vovon-tsavony. Aharitra 2 taona ity fifanarahana ity ary mpiantsehatra raha teo karena misy 410 no ezahana isitraka an'ity fampiofanana momba ny fametrahana ny fantsiana ara-barotra ity. Nanatrika ity fotoana fifanovatsiny ity moa ny sekretera jeneraly ny industrie ny varitra ary ny asa tanana niaraka tamin'ny tale jeneraly ny varitra ny tolakandro teo. Nametraka fitarainana ny nivon'ny World Rugby sy Rugby Afrika ny Malagasy Rugby araky ny fanambarana nataon'Andriamatoa Marcel Rakotomalala filohan'ny Malagasy Rugby tao aoriana ny zavantranga nandritry ny fifaninanana izay nandraisan'ny Malagasy anjara tany Côte d'Ivoire sy tatsy Kenya Norbert Rakotomalala. Omaly maraina no tafaverina tanindrazana ny délégationna Malagasy avy niatrika ny fifaninanana afrikanina teo amin'ny taranja baolina lavalava ny isa 420. Araka ny fanazavana ny men'Andriamatoa Marcel Rakotomalala dia nametraka fitarainana ny nivon'ny World Rugby sy ny Rugby Afrika ny Malagasy Rugby. Antony fitarainana araka ny fanazavana dia betsaka loatra ny zavatra tsy ara-drariny nahazo ny ekipa pirenena Malagasy teo amin'ny lafiny lalao an'ny Makiu 20 tatsy Kenya dia niarahana hita ny alatra be vava nataon'ny mpitsara ny tantanan'ny lalao makisy ny Kenya hoy ny filohan'ny fédération. Nandritra ny fionana teo amin'ny Makisy Senior sy Côte d'Ivoire ihany koa dia niotra be ny ora tokony nilalaovana teo amin'ny fizaram-potoana faharoa kanefa isika ny mbola nahazo ny tapakila teo amin'ny fotoana ara-dalàna. Ankoatr'izay dia betsaka ny tsy tomombana sy tsy lavorary araka ny tokony ho izy teo amin'ny fikarakarana ny lalao. Isan'izany ny mpitsara baolina teo amin'ny Makiu vehivavy sy zareo Keniana izay mpitsara baolina avy amin'ny reto farany ihany no nitantana ny lalao. Ho an'ny tany Côte d'Ivoire dia tsy voahaja ihany koa ny fanarahana ny fenitra amin'ny maha-ekipa pirenena azy
teo ny faratsy ny kianja nanaovana fanazarantena sy ny fiara nitondra ny délégation na teo aza izany rehetra izany dia afaka niady hatramin'ny farany ny makidy Madagasikara natatsy Kenya natany Côte d'Ivoire. Atleta enina mianadahy no isolotenan'ny Madagasikara mandritra ny lalao olimpika any Tokyo, Japon. Ilay mpibata fonjam-by Tojo Andriatsitohaina no voafidin'ny komite olimpika malagasy hitondra ny sainam-pirenena malagasy any Japon. Andeha hoarantsika Norbert Akotomalala. Voafidy ilanjan'ny sainam-pirenena malagasy any amin'ny lalao olimpika Tokyo, Japon i Tojo Andriatsitohaina mpibata fonjam-by anomboka ny 13 Jolay ka hatramin'ny 8 Aogositra 2024 ny lalao olimpika. Nandray fepetra manokana ny mpikarakara fa tsy isy mpijery ny lalao iarovana ny atleta amin'ny mety ho fianaky ny Covid-19 Delta Plus. Araka ny fanazavana azo teo anivon'ny komite olimpika malagasy dia i Tojo Andriatsitohaina no atleta voalohany nahazo ny tapakila andehanana amin'ny lalao olimpika tao aorian'ny fananana rehetra nataony, izay no antony nisafidianana azy ilanja ny sainam-pirenena. Omaly dia niraisin'ny masivo japonais miasa samonina eto Madagasikara tao amin'ny trano finenany Tetsivandry ry Andriatsitohaina amin'ny rahalahy Erika Stojo no tarihan'ny filohan'ny federasion'ny fibatana fonjam-by Arnel Randriamanarivo. Nandritra ity feonantino nanambaran'ny filohan'ny federasion fanao niezaka natao nandritra ny taona maro nahazoan'izy mirahalahy izao tapakila ho an'ny lalao olimpika izao. Nakasitraka sy nakahery azy mirahalahy ireto kosa Andriamatoa Higuchi Oshiro masivo japonais eto Madagasikara. Vonina tanteraka i Tojo Andriatsitohaina hiaro ny voninahitry Madagasikara izay sambany ho azy ihany koa no hiatrika izany lalao olimpika izany. Efa anatin'ny fanomanana tanteraka izy mirahalahy amin'izao fotoana izao. Atleta enina mianadahy no solotenan'i Madagasikara amin'ny lalao olimpika. Ankoatra ny Erika Tojo Andriatsitohaina dia anampy azy mirahalahy Daniel Menjanahary mpiatroka judo, Rabar John Mirel sy Rasolo Tatovo Mikael eo amin'ny taranja lomano. Mifarana hatreto indray ary ny fampahalalam-baovaontsika amin'ity hariva ity, isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany dia mametraka ny veloma mandra-piona indray. 3X nanolotra ianao teo ny vaovao.